Oui, coucou daholy. Ty vidéo live ty a momba ny mosavy. Tena misy zareo mosavy a, tena mahay mamosavy ny olona sasany, mahavita raha tsy vitatsika ny olona sasany. Tena misy ny mosavy ary mahavita mamono, mahafaty, mandatsakaina, fa de mila mitandrina zany a. Tandremo ny zanaka, tandremo ny tena. Ho antsika manan-janaka zany a, de tena miteny za hoe ny zaza manko mora dalidalain'olona amin'ny resaka hoe tia zavatra hoano, tia ataovy an'izao, fa tena hoe mila malina, mila mailo zany atsika amin'ny zanaka atsika. Tena hoe rehefa mirava mianatra ny ankizy, rehefa miara-miaraka eny, de ataovy talaky maso foana, ataovy hita foana fa ny ratsy tsy tery lalana. Averiko ndre mandeha, mosavy a tena misy ary misy ny olona mahavita mamono, mahafaty. Ny sotoavina antsika malagasy taloha tsy mandatsaka aina, fa zao a tena mahavita mamono anao ny olona. Tandremo ny zanaka, tandremo ny zaza, araho maso tsara nareo mbola kely anaka sy manan-janaka kely reny, fa zavatra kely tsisy dikany ataon'olona ny zanakareo a, omen'olona ny zanakareo, kasihan'olona ny zanakareo a, de mety ampanahirana ny zaza zany a. Tena afaparo tsara mihitsiny, tsy mihinan-kinana zavatra amin'olona, tsy mitazotazona zavatra avy amin'olona tsy fantatra, ary indrindra tsy miara-miaraka amin'olona tsy fantatra, sao de hoentihoentin'olona any de tsy fantatra izay zavatra hososorany any, fa tena efa avo lenta, dernier cri, manaraka ny anina ny mosavy eto amin'ny tanàna. Tena manaraka ny teknôlôjia ambony be, mitovy amin'ny teknôlôjia io fa lasa ambony be, de efa ambony be koa zany le fifamosaviantsika samy gasy eto amin'ny tanàna. Ka de ny zaza zany, ny zanaka rehefa mandeha mianatra, afaro rehefa tonga any an-trano, jereo tsara daholy hoe mbola normal tsara ve ny tendany, mbola normal tsara ve ny any amin'ny lamosiny, mbola misakafo tsara ve le zanaka atsika. De tsy mila varimbariana zany mihitsiny, jereo fa ohatrohatr'izay ny fiandohan'ny famosaviana zany a, manombonomboka tsy savaly ankizy. Aza hoe mararirary manavinavy zany zaza de hoe omeo paracétamol fotsiny. Non, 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 tonga de ho eto dokotera, ho eto hotiliana, fa mba farafaratsiny zany a, ohatra hoe raha misy température, mba stabilisena ny température ohatra zany, azonareo mba mahita dokotera zany. Aza manao dokotera tena, mba hita zany le izy avy eo hoe tisy ty. Oui, bonjour Suzy avy any Anosy Be Helivelona. Zay za momba ny zanaka. Momba atsika olo dehibe indray, momba ny tenatsika, mila mitandrina atsika na de olo dehibe aza. Aza de tantaraina olona ny projet, aza de tantaraina olona hoe andeha ho aiza anao. Tsy voatery ty Facebook ty monko de te ho dedadeda aketo daholy. Aza ampahafantarina olona mihitsiny hoe makaiza ianao, inona ny ataonao, avelao. Ary indrindraindrindra ny zavatra goavana hoe anao trano. Oui, coucou Asina. Anao trano, hividy tomobile, anao tanimbary, aninona. Akombony ty, aza mitantatara aman'olona mihitsiny, fa ny olona. Oui, bonjour Chania. Mialina olona tsy faly amin'ny fivoaranao ny olona. Oui, bonjour de France Nancy. Malahelo amin'ny succès anao ny atsika malagasy, tsy mba hoe andao miara-paly amin'ny fifalian'ny hafa, fa ny atsika globe mivadika, ny atsika opposé foana ny zavatra atao, contre, mifanohitra tsika. Malahelo amin'ny fiakarany hafa. Oui, good morning Safidinarindra. Malahelo amin'ny. Fivelarany hafa zany hoe tsy mazaka namana roso atsika, de anefa faly sy ravo amin'ny fahorian'ny hafa zay tsika, ory hava-manana. Ory hava-manana zany tsika, de zay zany le tsara fantatra anareo hoe aka izy namako BFF o, ny BFF indrindra. Oui, coucou Tianarivo, BFF indrindra ny namana, ny havana. Tsy izy rehetra fa ny sasany de tsy faly, ka anao tsy afaka mitrie hoe iza le faly amiko, iza le tsy faly amiko, azonareo? De zay zany le izy, tsisy afantaranao, tsy mipotraka amy tapokandriny eto io olona mody falifaly andre arabaina, faly be eky za fa ay anao trano nareo nahazo tokotany, faly be za. Vao miala avy eo anao de ozy izy: "Ha, zay ve niaraka teny foana, mpinamana firy taona, samy manambady olona ohatr'izao zay, samy amin'ny asany mitovy asa ny vadinay." Coucou Adonia, coucou Mathieu. De maninona izy no havita trano alohako za, nefany no nanambady talohany zareo, mbola vao 5 ans de mariage andeha nangana trano sy nahazo tokotany, zay ty efa 10 ans de mariage, izy zao mihitsy ny fille demoiselle d'honneur-ko. Coucou Nivo, coucou Mirela. De izy ve no lasa alohako? Tsy teneniny aminao zany fa zany ao an-tsainy. Ka zay ny ataoko hoe aza miteny ny projet anao amin'olona, ajanony ty. Ah, ma confiante, ma sœurette, hein? Ny aina tompoko tokana, aza sangisangina io ainatsika io. Aza angina io aza sangisangina io ainatsika io. Oui, coucou Olina, Naomi, coucou Sahaza. Aza sangisangina satria fiainana ray fotsiny. Zao iny mpanakantontsika iny, paix à son âme, Flash B. Namboarindreo. Mpalahelo a. Tena hoe misy olona tsy matao-tody. Coucou Mioty. Misy olona tsy matao-tody mahavita zavatra tsy vitanao. Ianao mieritreritra hoe za tsy hahavita an'izany, fa misy olona mahavita an'izany. Ka zay zany ny ataoko hoe mila mitandrina zany tsika hoe am'le izy. De inona moa zany ny fitandremana? Ohatranay kristianina mpanompon'Andriamanitra, zay loterana FJKM, nenay zany de mivavaka tsy tapaka, tena hoe ao anaty tonom-bavaka, oui, ao anaty tonom-bavaka mihitsy hoe arovy amin'ny mosavy. Mety ime nareo? Mampime e? Arovy amin'ny mosavy zay Jesosy, ao anaty tonom-bavaka anay zany. Raha vao mivoaka ny trano zany i zanakao iny a, de apetraho am'le hery tsy hita maso zay inoanao, fa raha herinao a tsy maharo anazy. Averiko tsara andre mandeha, vao hivoaka ny trano a iny sombinainao iny ianao io, de angatao mihitsiny hoe ny fiarovana amin'ny mosavy am'ilay hery tsy hita maso zay inoanao. Samy manana ny finoany tsika, fa mila hery extra naturel, hery ambony ambony no mahavita mosavy. Mosavy tsy vitanao amin'ny maha olombelona anao, fa tsy maintsy ohatran'ny anay kristianina, herin'ny avo. Fa mety misy manana zavatra hafa any tsy idirako. De tena hoe aza sangisangina hoe tsisy an'izany. Non! Mpiandry ty olona miteny aminareo ty, tena misy io ry havako kristianina. Aza manao extremiste, aza manao mody bebe vava eo hoe zay tsy mino an'izany. Hiandry hahita anao vao mino hoe hiandry hisy hipaka ao aminao. Zay vao mila porofo, efa trop tard. Efa trop tard. Misy ny mosavy fa resin'ny hery tsy hita maso. Jesosy, Andriamanitra, Allah, sy izay zavatra inoanao any. Tsy tononiko eto, samy manana ny finoany. Fa tena mila hery. Supernaturel io, anao tsy maharo tena fa mila le fiarovana zay zany le izy. Zavatra telo amitinako an'le izy. Voalohany, misy ny mosavy de mila fitandremana atsika. De ahoana ny hitandrematsika ny zanatsika zany? Vo mandeha mivoaka ny zaza de efa apetrao am'ilay hery tsy hita maso, afaparo tsara hoe tandremo mihinan-kinana zavatra avy amin'olona, tandremo ohatr'izao zao zao, hainareo zany. Faharoa, ho atsika olo dehibe, tsy ny zavatra rehetra fitantara aman'olona, na io BFF io, namako be, best friend forever, ami d'enfance, inona. Olombelona de misy fialonana foana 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 ao anatiny, na ianao faly sy miramirana sy milamin-tsaina io de efa mampialina ny olona. Hainareo ve zany? Fiainanay za moche be ty, hein? Regardez les cheveux, regardez ny t-shirt ny anaovana, mbola misy mialina foana. Inona ny alonandreo? Satria za faly, satria za milamin-tsaina, satria za manana fiadanam-po. De imagineo zany zavatra tsy zany, tsy matériel, fa anao trano, anangana trano, de ho tantarainao amy BFF nao, ho tantarainao amin'ny ami d'enfance nao, ho tantarainao amin'ny tsy fantako iza olona, indray aloha confiance, anana confiance. Non, mangina aloha, tsy voatery. Avelao izy tezitra aminao avy eo, fa tezitra aminao izy andriky de tena nanafina ohatra zao zao, ialao pa teneny hoe ka mbola tsy vita le izy, de ohatra mamenatra ohatra zao zao. Tsy maninona izy tezitra aminao, fa enao raha miteny aloha soparany ianao de ahoana? De zay maninona zay mety? Non, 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 ki tandremo tandremo tsika vehivavy borabora vava. Faharoa zay. De ny fahatelo, le fiarovana amin'ny hery tsy hita maso. Apetrao amy Jesosy, apetrao amy Tompo ny fiainanao, de indrindra angatao mihitsiny hoe arovy zahay amy mosavy, tonony an'izay mihitsiny, arovy amy mosavy, fa tsy hoe arovy am'ilay ratsy fotsiny. Mosavy zany tena mila précisenao, satria io élément vaovao am'izao io, ny rivotra mitsoka am'izao, fifamosaviana. Mila miazona tsara zany ianao, mila mangataka fiarovana anao. Tsy fotoana tsony zao tsy inonao any mosavy. Aza miandro hoe ho tonga ao an-tranonao sanatria ny resaka, na ho tonga amin'ny zanakao sanatria ny resaka, na vadinao, na ny ray aman-dreninao. Tsia, efa fanairana lakolosy efa firy zay ny tratran'io. Mivavaha, angatao ny hery tsy hita maso hoe tena arovy amin'ity mosavy ty za. Aza manamafa raha anao manan-janaka, aza tia tena ianao no mino fa tsy ny zanakao hoe za tsy mino an'izany. Tsy mino anao fa hiandry anao tonga amin'ny lavatranonao vao hino anao, hiandry zanaka anao sanatria kabary hoe tratra ny aretina tsy sitrana tsony vao hino anao. Inona foana le famantarana andrasanao? Zay le izy. Tandremo, mosavy misy ary mosavy mamono mahafaty am'izao, fa tsy hoe manome kilemaina fotsiny. Ok, zay ny hafatra koa, de mirary soa antsika rehetra. Repose en paix Flash B. Dommage, ratsy tsika mavita mifamono. Ok, raha nahatsara anao de zareo. Mirary soa antsika rehetra, aza adino mis'abonner am page Rija Somanana. Bye bye.